Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Dia misaotra an'Andriamanitra isika ry havana raha mbola tafahoana eto indray amin'ny alalan'ity fandaharana ny Tenin'Andriamanitra solika fitaiza ity dia eto amin'ny Radio Teny Fiainana. Amin'ity herinandro ity isika dia miditra amin'ny Advento faharoa araka ny perikopan'ny Fiangonana. Dia araka ny lohahevi-dehibe izay voatondro manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, Andriamanitra manangona ny olony. Andriamanitra manangona ny olony. Nolazaintsika teto fa ny Advento dia midika ho ny fahatongavan'ny Tompo, ka manambara ny taom-baovaon'ny Fiangonan'Andriamanitra. Dia ny Tompo izay tsy manadino ny olony, ka tonga hitady azy, araka ny lohahevi-dehibe izay natolotra ho antsika tamin'ny Advento voalohany tamin'ny herinandro lasa izany, manao hoe, Tsiahivintsika, Andriamanitra mamangy ny olony. Ary amin'izao herinandro faharoa izao, antsoina hoe Advento faharoa, Dia velarin'ny Tompo amintsika sy amin'ny Fiangonany ny fikasany, dia Izy tonga tsy ny hamangy fotsiny ihany, izany hoe tsy hitsidika dia ho lasa na hifandao indray sanatria, fa ny hanangona sy hamory ny olony ho eo Aminy ary Izy hitoetra eo afovoan'ny olony. Izany dia mba hahatanteraka ny teny fikasana izay nanaovany fanekena. Dia tsiahivintsika hatrany manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, Izaho ho Andriamaniny ary Izy ho oloko. Ny Jeremia toko faha-31 andininy faha-33. Raha ny marina dia io fanekena lehibe io no fototra sady antony anorenan'Andriamanitra ny fikasany dia ny fanorenana ny fanjakany eo amin'ny olony. Mivelatra amin'ny endrika telo miantaona ny fahatanterahan'io fikasam-panekena izay nataon'Andriamanitra io ka anangonany ny olony. Ny voalohany dia ny fanangonany ny fanjakan'i Israely izay nivaky roa ho fanjakana iray. Ny faharoa dia ny famoriana an'i Israely izay naelin'Andriamanitra any amin'ny Jentilisa noho ny fiodinany taminy manerana ny tany rehetra eo amin'izao tontolo izao, atao hoe na lazaina hoe diaspora na fielezana. Ary ny endrika fahatelo, ny amin'ity fahatanterahan'ny fikasam-panekena izay ataon'Andriamanitra ity dia ny famoriana ny Jentilisa ho tafiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, izany hoe ny olona rehetra na Israely na tsia. Ny voalohany dia ny fanangonan'Andriamanitra ny fanjakan'i Israely izay nivaky roa ho fanjakana iray. Ny amin'izany dia efa nanambara tokoa ny Tompo tamin'ny Israely olony, izay tafasaraka ho fanjakana roa taorianan'ny nanjakan'i Solomona zanak'i Davida, dia ny Joda, fanjakana taty atsimo, ary ny Efraima, fanjakana tany avaratra. Ka hoy izy manao hoe, Amin'ny anaran'ny Tompo, izao no lazain'i Jehovah Tompo, Indro izaho haka ny tapa-kazon'i Josefa, izay eny amin'ny tanan'i Efraima sy ny firenen'i Israely namany, ary hakambako ho eo amin'ny tapa-kazon'i Joda izy, ary hataoko tapa-kazo iray ihany izy, ka ho tonga iray eny an-tanako. Ezekiela toko fahafito amby telopolo andininy fahasivy ambin'ny folo. Ny faharoa dia ny famoriana ny Israely izay naelin'Andriamanitra any amin'ny jentilisa manerana ny tany rehetra, atao hoe diaspora na fielezana hoy isika. Ny amin'io dia hoy ny tenin'Andriamanitra, amin'ny anaran'ny Tompo dia lazao aminy hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompo, Indro, Izaho haka ny zanak'Israely avy any amin'ny jentilisa izay nalehany, eny angoniko avy any amin'ny manodidina azy izy, ka hoentiko ho any amin'ny taniny. Ary hataoko ho firenena iray any amin'ny tany izy, dia any an-tendrombohitry ny Israely, ary mpanjaka iray ihany no ho mpanjakan'izy rehetra, ka tsy ho firenena roa intsony izy, ary tsy hisaraka ho fanjakana roa intsony. Ary tsy handoto tena amin'ny sampiny, na amin'ny fahavetavetany, na amin'ny fahadisoany intsony izy, fa hovonjeko ho afaka amin'ny fonenany rehetra izay nanontany izy, ary hodioviko izy, ka dia ho oloko, ary Izaho ho Andriamaniny. Ary i Davida mpanompoko no ho mpanjakany, ary hiray mpiandry izy rehetra, dia handeha araka ny fitsipiko izy sady hitandrina ny lalàko sy hankatò izany. Ary honina any amin'ny tany izay nomeko an'i Jakoba mpanompoko izy, dia ilay efa nonenan'ny razanareo, ka honina any izy sy ny zanany mbamin'ny zafiny mandrakizay. Ary Davida mpanompoko no ho mpanapaka azy mandrakizay, ary hanao fanekempihavanana ho azy Aho, ka ho fanekena mandrakizay eo aminy izany, ary hametraka sy hamaro azy Aho sady hametraka ny fitoerako masina eo aminy mandrakizay. Ary ny tabernakeliko ho eo aminy, dia ny tranolay fihaonana amin'Andriamanitra izany, izay endrika mialohan'ny tempoly tao Jerosalema, ary Izaho ho Andriamaniny, ary izy ho oloko. Ka dia ho fantatry ny Jentilisa fa Izaho Jehovah no manamasina ny Israely amin'ny hisian'ny fitoerako masina eo aminy mandrakizay. Ezekiela toko fahafito amby telopolo andininy faha-iraika amby 20 ka hatramin'ny fahavalo. Ny endrika fahatelo. Isehoan'ny fahatanterahan'ny fanekeny izay nataon'Andriamanitra amin'ny olony dia ny famoriany ny Jentilisa ho tafiditra ao amin'ny Fanjakan'Andriamanitra. Fa voasoratra ny amin'ny Mesia, ilay mpanompon'i Jehovah, hoe amin'ny anaran'ny Tompo, ary amin'izany andro izany, ny solofon'i Jese izay hitsangana ho fanevan'ny firenena, dia izy no hotadiavin'ny Jentilisa. Ary ny fitoerany dia ho voninahitra. Isaia toko faha-11 andininy fahafolo. Eny, hoy ny Tompo, mbola zavatra kely foana, raha tonga mpanompoko hanandratra ny firenen'i Jakoba hianao sy hampody ny Israely sisa voaro. Fa homeko fanazavana ny jentilisa koa hianao, mba ho famonjeko hatrany amin'ny faran'ny tany. Isaia toko faha-49 andininy fahaenina. Fa ny fikasana izay nataon'ny Tompo tamin'ny Israely, firenena izay voafidiny, dia indro fa efa nitariny tokoa ho amin'ny Israely vaovao, dia ny Fiangonan'Andriamanitra izany, dia izay rehetra mino an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjiny ary miombona ho Fiangonana iray ho tenan'i Kristy. Dia araka ny tenin'Andriamanitra voasoratra hoe, Fa ianareo kosa dia taranaka voafidy. Fanjaka mpisorona, firenena masina, araka ny Eksodosy toko faha-19 andininy fahenina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba hilazanareo ny hatsaran'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Dia ianareo izay tsy firenena akory fahiny fa ankehitriny efa olon'Andriamanitra, izay tsy namindrana fo fa ankehitriny efa namindrana fo, araka ny Hosea toko faharoa andininy fahadimy amby 20. Izany dia voatondro ao amin'ny Petera voalohany toko faharoa andininy fahavalo ka hatramin'ny fahafolo. Dia izy tsy mahafoy ny olony, ary dia miala nenina aminy, amin'ny nanirahan'ny Mesia na Kristy mba hamory ny olony. Izany no hafatra sady fahitana lehibe izay nomena an'i Isaia mpaminany raha notarihin'ny Fanahin'Andriamanitra izy fahizay hiteny ny amin'ilay voahosotry Jehovah izay hanavotra ny Israely sy hampody ny voninahiny Sady nampiteny azy rahateo, araka ny voasoratra hoe, Amin'ny anaran'ny Tompo, ny Fanahin'i Jehovah Tompo no ato ho amiko, satria Jehovah efa nanosotra hitory teny soa mahafaly amin'ny mpandefitra. Efa naniraka ahy hahasitrana ny torotoro fo Izy, izany hoe hamehy ny ratram-pony, ary hitory fanafahana amin'ny babo sy hamoaka ny ao an-tranomaizina ho amin'ny mazava, hitory taona ankasitrahan'i Jehovah sy andro famalian'Andriamanitsika, Hampionona ny malahelo rehetra. Hanolotra ho an'ny malahelo ao Ziona, eny, hanome azy hamama ho solon'ny lavenona, sy diloilo fifaliana ho solon'ny fahalelovana, ary fitafiana fiderana ho solon'ny fanahy reradreraka, mba hanaovana azy hoe hazon'ny fahamarinana, nambolen'i Jehovah ho fampisehoam-boninahitra. Isaia toko faha-61 andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo dia manondro indrindra an'i Jesosy izany. Dia tanterahan'ny Tompo tokoa ireo teny fikasam-panavotana ny olony sy ny olona rehetra, raha nanokatra ny horonam-boky izay natolotra azy Jesosy, ary rehefa avy namaky io teny voatondro amin'i Isaia io izy, dia niloa-bavaka nanao hoe, Androany no efa tanteraka eto anatrehanareo izany soratra izany. Lioka toko fahaefatra andininy faha-21. Dia famangian'Andriamanitra lehibe indrindra izany ry havana. Andriamanitra miseho amintsika tonga nofo eo amin'ny olony. Tonga eo amin'ny olony, mamangy azy, manangona azy ary monina eo aminy. Satria raha tonga Izy dia tonga indrindra ho an'ny olony, dia ho antsika olombelona tsy ankanavaka izany, araka ny tenin'i Jesosy manao hoe, Fa efa tonga ny Zanak'olona hitady sy hamonjy ny very, dia izay tafasaraka tamin'Andriamanitra, izay tsy mahalala an'Andriamanitra. Araka ny Lioka toko fahasivy ambinifolo ny andininy fahafolo. Izany famangian'Andriamanitra izany dia hitady sy hanangona ny olony. Izany no Advento na Taom-baovao izay ankalazany ny Fiangonan'Andriamanitra amin'ny tany rehetra manerana izao tontolo izao ry havana. Ary dia ho amin'izany no hanomezan'ny Tompo ny teny fikasana araka ny voasoratra hoe, Amin'izany andro izany, hoy Jehovah, no hanangonako ny mandringa sy hamoriko izay noroahina. Mika toko fahefatra andininy fahenina. Fa ny fiavian'ny Mesian'Andriamanitra dia ilay voahosony mba hitondra ny famonjeny, dia ny hanangona ny olony. Ary hoy Jesosy izay tsy mahafoy ny ondriny, Manana ondry hafa, izay tsy amin'ity vala ity Aho, dia ny fanjakan'Andriamanitra, na ny ankohonan'Andriamanitra izany, ary ireny koa dia tsy maintsy ho entiko ka hihaino ny feoko, ary ho tonga andiany iray izy sady iray ihany ny mpiandry azy. Jaona toko fahafolo andininy faha-16. Hanomana ny fahatanterahan'izany planin'Andriamanitra izany no anton'ny iraka na mission amin'ny teny baiko izay nanendrena an'i Jaona Mpanao Batisa araka ny voasoratra hoe amin'ny anaran'ny Tompo fa hoy ilay anjely tamin'i Zakaria rain'i Jaona Aza matahotra ry Zakaria, fa efa nohenoina ny fangatahanao, ka Elizabeta vadinao dia hiteraka zazalahy aminao, ary Jaona no hataonao anarany. Ary ho faly sy ho ravoravo hianao, ary maro no hifaly amin'ny hahaterahany. Fa ho lehibe eo anatrehan'ny Tompo izy, ary tsy hisotro divay na toaka, sady ho fenoina ny Fanahy Masina hatrany an-kibon-dreniny aza. Ary maro amin'ny zanak'Israely no hampodiany amin'i Jehovah Andriamaniny. Ary izy handeha eo alohany amin'ny fanahy sy ny herin'i Elia, mba hampody ny fon'ny ray ho amin'ny zanaka, ary ny tsy manoa ho amin'ny fahendren'ny marina, hamboatra firenena voaomana ho an'ny Tompo. Araka ny Malakia toko fahatelo andininy fahatelo amby roapolo sy 24, izay voasoratra ato amin'ny Lioka toko voalohany andininy fahatelo ambinifolo ka hatramin'ny fahafito ambinifolo. Fa Andriamanitra tokoa dia tsy mahafoy ny olony, indrindra raha izy ao anatin'ny fahoriany. Ary amin'ny maha Ray sady Tompo Azy, dia misahirana Izy manangona ho eo Aminy ny olony izay novidiany lafo tokoa tamin'ny ran'ny Zanany Lahitokana araka ny Petera voalohany toko voalohany andininy fahasivy ambinifolo. Izy ireo tokoa no efa niaretan'i Jesosy mba tanteraka araka ny voalazan'ny mpaminany manao hoe, Amin'ny anaran'ny Tompo, nefa sitrak'i Jehovah ny hanorotoro sy hampangirifiry azy. Rehefa manolotra fanati-panonerana izy, dia hahita taranaka sady ho maro andro, ary ny sitrapon'i Jehovah dia hambinina eo an-tanany. Isaia toko fahatelo amby dimampolo andininy fahafolo. Andeha ho fehintsika ry havana izao vaovao mahafaly lehibe dia ny fahatongavan'ny Tompo sy ny famoriantsika ho ao aminy izao. Raha fehintsika ny antony mbola hatongavan'ny Tompo hamangy antsika sy hanangona antsika dia telo mifameno izany. Ny voalohany dia ny fitiavany antsika dia isika nataony ho olony ka tsy hahafoizany antsika araka ny voasoratra hoe tia ny azy Jesosy izay ao amin'izao tontolo izao ary tia azy hatramin'ny farany. Jaona toko fahatelo ambinifolo andininy voalohany izany. Milaza koa ny amin'ny fahatongavany, ny amin'ny faniriany sy ny fikasany indrindra mba hanangona indray sy hampiray antsika ao aminy, mba hanjakan'ny fitiavany, izay hampiray sy hampifankatia tokoa ny olony, araka ny tonom-bavaka izay nataon'i Jesosy tamin'ny Ray manao hoe, Mba ho iray ihany izy rehetra, tahaka Anao Ray ato amiko, ary Izaho koa ao aminao, mba ho ao amintsika koa izy. Jaona toko fahafito ambinifolo andininy faha-21. Ary ny antony fahatelo ny amin'ny hatongavan'ny Tompo amin'izao Advento izao dia ny fanomanana antsika amin'ny andro fiaviany mba tsy hanan-tsiny isika amin'ny fotoana hahatongavany. Izany hoe amin'ny fotoana izay hihaonantsika Aminy sy hifanatrehantsika Aminy amin'ny firavoravoana sy ny fifaliana. Korintiana voalohany toko voalohany andininy fahavalo. Fanomezana toky sy antoka lehibe ho antsika ny planin'ny fahatongavan'Andriamanitra sy ny famangiany antsika, fa Andriamanitra tsy nahafoy na nanadino antsika sanatria izany. Kanefa koa Fampitandremana antsika izany ry havana mba hitandro sy hikolo ny firaisantsika amin'Andriamanitra sy ny hitandremantsika ny didim-pitiavany fa Andriamanitra dia fitiavana. Araka izany, isika tsy naman'izay manahaka na mampisaraka fa naman'izay mamory sy manangona tahaka Azy. Koa sambatra ny mpanompo izay ho hitan'ny tompony manao toy izany, manao tahaka azy, raha avy izy. Ary efa tonga tokoa ny Tompo, fa voasoratra hoe, Mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida, dia Kristy Tompo. Tsy noheveriko izay nahatonga izao Andriamanitra nidina ety. Tsy nosainiko izy no efa nanao. Famonjena ho amin'i Kristy. Eny fantatro fa hatramin'izao dia fitiavana no atolony. Eny takatro fa na maro natao izy miantso ahy ho olony. Andriamanitra ny fitiavana. Zay tsy levona mandrakizay. Izy no efa tia zay rehetra nania ka miantso amindra. Azo heverina fa tsy fantany ny ady mety mianjady aminao. Koa fantaro izao ny fitiavany, Izy ange hatrizay tsy nandao. Andriamanitra ny fitiavana. Izay tsy levona mandrakizay. Izy rehefa tia tsy mandao sanatria anio ary mandrakizay. Anio ary mandrakizay. Dia ho voninahitr'Andriamanitra Raintsika, Andriamanitra Tsitoha sady be famindrampo, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika, iraky ny Ray tonga ho antsika. Amena. Ny Tenin'Andriamanitra. Solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaizana.